fandalovan'ny cyclone Helene izany dia mafy dia mafy ny tsiokan'ny rivotra ary tsy nampoizina ny habetsaky ny rano. Ya, manaja anao ato amin'ny cluster of protection. Ya, dia ahoana faisabilité an'le rapatriement an'le ankizy le ao Antsohihy mankany Antanety lava mety ho possible ve araka ny sa efa nanao évaluation ve nareo? Izany ny ataoko hoe fijerevana en permanence ny fidiran'ny rano sy ny CRGC an-tanana sy ireo le ankizy mbola Ok, ya, misaotra betsaka, mazotoa ianao. Izay tsara fiomanana hono tsy ho tampohin'ny loza. Izay izany ny antony anaovana fanazaran-tsena ary andraisana lesona hatrany izy ity moa izany dia misy indray mpandeha isan-taona ny fanazaran-tena toy izao. Ny tena andrasana izany dia ny fahaiza-manao ny tsirairay na ny eto amin'ny anivon'ny cerveau izay miara-miasa amin'ireo cluster na ministera tsirairay na mpiara-miombon'antoka izany na ny any amin'ny terrain. Mazana, BNGLC any, manao. Zao ny voasoratra ato. Nahafeno fepetra ilay andro ratsy Alido. Mila miezaka miezaka dia miezaka zany ny comité régional de gestion des risques ary ny namana amin'ny communication zany dia tokony hampahafantatra ny CDGRC hampahafantatra ny vahoaka hiomagna satria efa atahorana ny handalovana etsy amin'ny faritra atsinanana na hivoaka atsy amin'ny faritra atsinanana izy raha miditra avy amin'ny faritra andrefana araka ny voalaza teo. Zavatra be dia be no vaovao tamin'ity indray mitoraka ity na dia hoe ny fisiana exercice telo miaraka, misy exercice functional exercise anankiroa, exercice atao aty amin'ity birao ity izany dia ny exercice terrain iray antsoina hoe school drill amin'ny teny teknika, izany hoe ilay olona any amin'ny communauté mihitsy izany no joueur. Aoka tsy ho amintsika izay le sentiment de satisfaction izay hoe ah tena nahavita azy izay vao vita vao atao fa aleo hoa hisy ezaka foana. Ny tsara ampiana izany dia fanomanana ilay fanatanterahana an'ilay fanazaran-tena toy izao no mbola tokony ho hatsaraina kely ihany. Ilay fandrindrana aloha izany an, niezaka be izany ny tao amin'ny BNGRC nanao azy fa hita ihany koa hoe tsy ampy olona ihany koa ry zareo dia nisy fay izany an tamin'ny fotoana sasantsasany fa na izany na tsy izany aloha izany ny vokatra azo kosa aloha dia hita hoe tena miainga amin'ireo recommandation na toro lalana tamin'ny fahatsapana ny zavatra tsy nety dia inoana fa hanatsara bebe kokoa izany amin'ny fiatrehana ny saison cyclonique manaraka ilay izy.